Salama tompoko, manasanao, manasanao anaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanily. Salama ry Malagasy mahay manisa. Un deux, un deux, isa isa. Salama ry Malagasy tsy mpiala ilany. Salama zay tsy manao fijery mitongilany. Salama ry Malagasy mbola tsy resy rehefa tojo olana trehana leretsy. Salama ry Malagasy mbola mino mafy hoe isika ihany no anafakatsika amin'ny ratsy. Salama ry Malagasy miasa ho an'ny fivoarana, tsy tia misehoseho, tsy mila mitonona anarana. Salama zay tonga saina ka miezaka hoe ny fivoarana ane ka manomboka amin'ny tenako. Salama e nareo zay tsy manilika adisona fa miaiky ny helony de mahalala mifona. Salama e ry gasy mahalala fomba, zavatra kely mety andrasan'le fiovana de ho tonga. Salama e, fa ny gasy ane mahery e, diso hevitra ze milaza azy fa ho very e, mihevery e fa io na mety na tsy mety, tompon'andraikitra de isika rehetra. Faly miarahaba anareo mpifakatia nefa miseho vahoaka sy ireo mbola parsi ze nankalaza ny Saint Valentin tamin'ny larbi, samy nanana ny fomba nampifaliana ny série, manome cadeau avy eo manao devoir de maison, misy mitondra any amin'ny restaurant, ninana voky tonga ny addition, tena nihoatra 03 ty ry patron. Misy moa milaza fa hoe io fety commercial natao hamelona ireo mpivarotra fotsiny ihany. Isan'andro marina anie de misy andro eran-tany isan-karazany fa toa tsy ankalazaina izany. Mahereza ihany koa aloha nareo célibataire sy ireo mpifakatia izay nisaraka vao kely, de ireo zaza tsy ampy taona itsao ihany ny frein. Saint 20 sur 20 aloha vao Saint Valentin. Tsaroana eto koa ianareo vehivavy ka hoe tena miondana baolina le vady, misafidy ianao malala amin'ny Saint Valentin, Real de Madrid sa Paris Saint-Germain? Resy PSG aloha tamin'le baolina kitra, fa ndeha hahatsiaro zava-dehibe iray isika, zavatra tena nanamarika ny tantara, tantara politika ny Madagasikara. Tsaroana tamin'ny 11 février heriny androany ny andro nahafatesan'ny colonel Ratsimandrava, zany hoe efa 43 taona lasa tany, fa hatramin'izao ny marina dia mbola tsy mazava. Izy dia mpianatra miaramila tany ivelany ary niady tamin'ny lokon'ny La Frantsa moa ny tenany. Affecté taty izy ary zay no niverena niasa ho an'ny Gasikara izy taorian'ny fahaleovantena. Namela ny fahefany ingahy Tsiranana moa ho an'ny général Gabriel Ramanantsoa izay nanome izany indray an'i colonel Richard izay namaly tamin'ilay fehezanteny manan-tantara manao hoe: tsy amboadidy aho mon général satria mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. 5 février taona 75 izany, ny azon'ny politikany dia napetrany amin'ny fokonolona izay neveriny fa any fototra ijoroan'ny fanjakana tsara tantana sy ny fandrosoana ary zavatra eken'ny ankamaroan'ny mpiara-monina. 11 febroary tokony tamin'ny 8 alina, taoriana filankevitra minisitra tao Anosy, dia nisy nitifitra izy tao anatin'ny fiara, notifirina commando ana groupe mobile de police. Raha ny vaovao ofisialy dia hoe afera politika misy idiran'ilay groupe mobile de police. Gilles Andriamahazo indray moa no teo amin'ny fitondrana fa voatery ka tsy nahavita nitondra hazavana. Ary misy olona iray koa tokony tsy ho adino, colonel Ranaivoson, saika nitarika ny fanadihadiana amin'ny nahafatesan'ny colonel Ratsimandrava Richard fa maty nisy namono ny 12 febroary. Iray andro taorian'ny nahafatesan'i Ingahy Ratsimandrava no indro novonoina koa ilay saika hanadihady. Porofo fa tao dia nisy zavatra nafenina mafy, natahorana angaha ilay fokonolona malagasy? Eto asiana vidéo Ratsimandrava. Ary hanatanteraka izay asam-pivoarana hampandroso ny fokontaniny ary handray anjara koa eo amin'ny famolavolana sy fanatanterahana ireo asa ahitan'ny firenena na ny faritra iray tombontsoa ao anatin'ny fokontany. Dokam-barotra tompoko, dia aza miala fa dokam-barotra tompoko. Pour les fans de vitesse, avec la 4G by Telma, connectez-vous avec le monde entier et surfez librement sur vos applis préférées partout à Madagascar. Plus de 60 villes couvertes. Profitez-en avec Telmanet One Week 1 giga pour seulement 12 500 ariary. Tapez le #322 *73#. Telma, numéro 1 de l'Internet à Madagascar. MN Communication, tous vos voeux seront plus plus qu'exaucé. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Nandray maresaka ara-politika raha ivory aloha de mahery reto mpitondra atsika nivory teny Matasony gouvernemanta sy ny ekipa ny aninona hitanisa ireo zavatra tsy vitany efa notanisain'ny premier ministre Mahafaly ireo zava-misy rehetra mety mahatezitra ny kolikoly ny vidim-piainana de anatin'izany na koa ny tsy fandriampahalemana efa tena mahaverevitra voatakila koa moa ireo ministra isa-tokony hoe matonareo eo de ho an'ny tombontsoan'ny bokiny moa misy fifandraisana tsy milamina mihitsy eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka ministra samy ministra efa volana ny ano isaina sisa de tapitra ny ray aloha ty fitondrany ty sanareo koa tratry ny aretin'ny le tsy mahay manisa de hoe tsy tapitra zany io fa erreur de saisie ka mihevitra kosa zareo fa mbola hanatsara ny asany sa hoe tonga de aleo ny solony no andrasany efa ho vita ny baolina vao andeha hanangona ekipa de hividy arbitre tsy tsoka kiririoka ary talohan'ity fivorin'ity moa de nisy fanendren'olona teny Iavoloha filankevitry ny ministra ny tena marina nisy fampidirana de nisy fandroahana ohatra zao tao amin'ny ministeran'ny ati-tany sy ny fanapariaham-pahefana de nahazo tale jeneraly vaovao monsieur Emmanuel sy madame Raely Arivao toy izany koa ny ao amin'ny fahasalamam-bahoaka nahazo tale jeneraly any Andria Tsaragy mazava ho azy fa nisy moa zany ny voaroaka manomboka ny fanadiovana faobety vaovao mikasika le tsena barom-panjakana zay nahitana fihoaram-papana tsisy ohatr'izany nanambara ny tompon'andraikitra zay nanotanina fa erreur de saisie diso fanoratra oniny zay mihitsy ny diso e diso matoky anareo diso mihitsy zay olona nametraka anareo teo de ahoany lamy zany fany zany raha hoe misy miataky erreur de lecture iny oa diso famaky Jirama miakatra ny facture nahita 80% ny fiakaran'ny jiro tamin'ny voalohany hoe orinasa ihany no ampiakarina tena diso fanoratra koa reto ny tena marina ary ngamba le mpiasa ry amin'ny tsena-mpanjakana sady miasa any amin'ny Jirama ihany mba maro ny ty raha tsy misy erreur de saisie saika ny tombo avy roa eny ny jiro tamity ny lohanareo efa ry amin'ny 2030 fa le zao de zao mihitsy any ery zokony efa tsy tanty raha ozatry ny fiainana ny vola ny anay voan'ny crampe vonjeo ary Donald Trump mandritra zany ny gadra mitsoka tany mora gadra telo lahy izao ny tafavoaka rehefa tsy voafehanareo de avelao any rehefa mahita facture Jirama iverina ihany irakotoarisoa eny-tsora falika irafaly manana ny rina Jean fara Arjona solofony aina kosa de tratra tany Ambohidratrimo teo ampakana ville cochon bon resaka diplôme baccalauréat osoka tsy menatra mihitsy zala ao amin'ny Facebook manao filazana fa mivarotra bakaborte ho diso fanoratra andrareo am'le noty kazadondrona rasefo tandremo tafajabaka efa fantatra daholy anie ny anaran'zay afaka le diplôme eo ihany fa ny any tena ahiko hoe hitondra firenena nefa tsy mahay manisy iraisam-pirenena Afrika Atsimo démissionne président Jacob Zuma ankehitriny ny antoko nisy azy ihany nanosika azy démissionne rehefa nitondra nandritra ny teo amin'ny 10 taona ny tambesarana afera kolokolo be ka ny alarobia teo nametra-pialany ramose manambady dimy sy zanaka eo amin'ny 20 eo Zuma lasa afatsiana andro ny andro Zoma tany Amerika kosa faty olona anaty ravina mpianatra ray nitifitra ankizy tao amin'le fianarana ankizy 17 aloha treto matiny mamaiza Amerika sy ny politikany basiny fanatanjahantena tamin'ny larbi alina nandresany PSG telo norainy Real nataony Ronaldo nihinany Neymar so diso fanoratra indray io score io ary raha te hanampy anay e ataovy mihoatra 0 1 e tandre misy erreur de saisie le numéro actuellement de tsy voarainay mivolandry misaotra tompoko misaotra anao misaotra anao nanaraka vaovao vavao an-tsary vavao an-tsiry vavao an-kira tsy mitanila misaotra tompoko.